Madagasikara no orinasa voalohany namoaka solitany teto Madagasikara izay notokanina tamin'ny taona 2014. Tombanana fa misy solitany hatrany amin'ny 7 hetsy sy 3 tapitrisa barily eo ao Tsimororo izay toerany orinasa mpitrandraka io. Amin'izao fotoan'izao velaran-tany mirefy 3 kilometatra no fantatra ihany koa fa misy solitany ao Morondava, misokatra amin'ny vahiny ny fitrandrahana izany. Ireo zany zao misy bassin de Morondava io zao nanaovana acquisition na données BDB données moderne miaraka tamin'ny BGP TGS misy hatrany amin'ny 30 000 km andro miisa appel d'offre international zany no atao araky ny voalazako teo hoe investissement lafo be zany manao recherche pétrolière zany dia tsy maintsy amin'izao fotoan'izao aloha zany mbola compagnie vahiny ihany no afaka manao an'izay recherche pétrolière zay. Raha toa ka ny orinasa vahiny manana hoentim-manana eo amin'ny lafiny fampiasam-bola hitrandrahana solitany, amafisina ny fampiofanana ny tanora malagasy mikasika izay fahalalana anana ny teknisianina tinady ny kompania mpitrandraka, hoy ny minisitry ny Renan-kibon'Tany sy ny akoranafo amin'ny fanavaozana tokony atao amin'ny fehezan-dalàna momba ny fitrandrahana Renan-kibon'Tany izay hiditra anatin'ny lahadiniky ny fahefana mpanao lalàna raha nambara ny filoham-pirenena nandritra ny fivaniana ny tany Londra. Tsy maintsy izahana apetraka anatin'ilay kompania vaovao mba hoe ilay kompania izay tonga eto dia tsy maintsy mampiasa ny olona eto an-toerana. Faharoa tsy atao arak'izay azo atao ny fanodonana ireo arena mba tsy arena mbola brut no avoaka fa mba efa misy voahodina amin'izay dia hitantsika fa mitombo ny vidiny sandan'ilay vato ahondratsika. Tanjon'ny fanjakana malagasy ny ampiakarana ny tamberim-bidy azo amin'ity sehatra ity ho 7 hatramin'ny 10 isan-jato raha toa ka 2 isan-jato zany amin'izao fotoan'izao ho an'ny orinasa mpitrandraka goavana sy salantsalany.